Inty indray ilay mpanompo tsy mahasoa. Irahan'Andriamanitra hiteny amin'ny Fiangonany hanafatra ny zanany tsirairay amin'izao alahady fahefatra amin'ny volana faha-11 novambra izay Nananganantsika io hevitra lehibe hoe ijoroana fahamarinana ny finoana. Ary misy tantara heveriko fa fantatry ny maro tantaran'i Saoly sy Davida. Samaela voalohany toko faha-24. Etsy ho tsiahivina kely ny hoe nanan-janaka lahy fantatrareo loatra i Saoly nantsoina hoe Jonatana. I Jonatana zanak'i Saoly tena naman'i Davida akaiky mihitsy io. Nahatonga an'i Davida ho notezaina tao an-tranon'i Saoly mihitsy aza tamin'ny fotoany, dia ohatry ny mpirahalahy iray tampo izy sy i Jonatana. Fa mamaky àry amin'ny toko fahenina ambin'ny folo amin'ity Samoela voalohany ity ianareo, dia hitanay fa Hosoran'Andriamanitra ho mpanjakan'i Israely i Davida, ary fantatr'i Saoly io. Io va tsy tahaka an'izay nitranga taty amin'ny andron'ny Tompo, tonga tao amin'i Heroda ireo Magy? Nanontany an'i Heroda hoe, Aiza no niteraka ilay mpanjakan'ny Jiosy? Gaga be Heroda, izy no mpanjakan'ny Jiosy amin'io fotoana io, koa misy manontany azy hoe, Aiza no niteraka ilay mpanjakan'ny Jiosy? Inona izany izao atao amin'i Heroda izany hoe falifaly be izy fa ho avy ny mpanjakan'ny Jiosy? Zay e! Izy no mpanjakan'ny Jiosy. Ilay olona izany milaza aminy hoe misy miteraka ho mpanjakan'ny Jiosy eo. Inona atao koa? Hatezerana lolompo. Hanafenina ireto magy ireto izany. Izany no fihatsaram-belatsihy lalim-paka mihitsy amin'ireto olona manam-pahaizana ireto. Mandehana tadiavo izay misy an'ilay zaza. Ka rehefa hitanareo dia mba ilazao aho mba hankanesako any an! Hiankohofako eo anatrehany. Dia lalina izany. Dia lasa ireto malina. Naivo manko tsy mahafantatra inona izay any am-pon'ny mpanjaka any. Dia efa mieritreritra mihitsy hoe inona ity kintana dia vao hitantsika dia hiverenantsika hilaza an'io. Fa ilazan'ny anjely izy hoe, He, aza miverina mankany amin'i Heroda fa tsy marina iny lazain'ny mpaminany eo iny an! Hamono ny zaza izy. Dia lalan-kafa nalehany nivoaka avy tao. Dia raikitra ny hatezeran'i Heroda. Inona nataony? Nasainy novonoina daholo, satria tsy hita ny izy na aiza na iza. Novonosainy novonoina daholo ny zazalahy latsaky ny roa taona. Izany ny hatezerany. Dia tsy tena ohatran'izany. Fantatr'i Saoly fa ity Davida ity no ilay ho mpanjakan'i Israely. Nefa izy amin'izao fotoana io, amin'io fotoana io no mpanjaka, mbola eo ny toerany. Dia faly be izao e! Teboka telo, voatery nandositra niala tao Davida, lasa any an-tsaha any. Dia niafina tao amin'ny zohy. Inona angaha izany zohy rehefa izy? Ha? Ny grotte hozy izy, ny sasany azy mpampalazatra mankany amin'ny grotte. Fantatro mihitsy vao atao hoe grotte no anarany, fa atao hoe zohy izany an, teny gasy fantatro izany. Tao anaty grotte niafina tao Davida sy ny miaramilany. Ka vizana. Dia mba nandositra nandeha niafina tao sao sao ho hitan'i Saoly sy ny miaramilany. Dia nanaraka ny nitady an'i Davida ihany koa i Saoly sy ny miaramilany izany, dia vizana, dia nankaiza? Niditra tao anaty zohy. Io zohy nisy an'i Davida ihany mba hiavela, pour se reposer. Vizana. Dia ao amin'ny fond-n'ny vato azo ao satria miafina ao amin'ny fond ao Davida sy ny miaramilany. I Saoly eo am-bavahady eo mbola hiala sasatra fotsiny, handeha rehefa avy eo. Mbola hanohy ny dia dia hitady an'i Davida. Dia toa mba hiverena anie ao amin'io toko fahefatra amby 20 io fa tsy lavitra loatra, ny andininy fahefatra. Mba ho azonareo ny tiany lazaina, ary amin'ny andininy fahafolo sy ny faha-iraika ambin'ny folo dia ndeha hijerena ny andininy fahefatra ka hatramin'ny faha dimy. Ary tonga teo amin'ny valan'ondry tamoron-dalana izay nisy zohy izy, ka niditra tao Saoly mba hiavela, pour se reposer aussi. Nefa Davida sy ny olony efa nipetraka tao anatin'ny zohy. Ary hoy ny olon'i Davida taminy, Izao no andro nolazain'i Jehovah taminao hoe, Indro atolotro an-tananao ny fahavalonao, ataoko ataonao araka izay sitrakao. Dia nitsangana Davida ka nitsaitsaika nanapaka ny sisin'ny lamban'i Saoly. Vavy anarana fa manan'olona mihitsy izy. Nanapaka ny sisin'ny lamban'i Saoly. Nony efa vitany izany, dia namely an'i Davida ny eritreriny nony nanapahany ny sisin'ny lamban'i Saoly, ka hoy izy tamin'ny olona, Sanatria amiko eo anatrehan'i Jehovah, raha hanao izay zavatra izany amin'ny tompoko izay voahoson'i Jehovah, ka niditra ny tanako aminy, fa voahoson'i Jehovah izy. Rehefa tao anaty zohy izany Davida, niditra tao Saoly, dia io fa hitany akaiky mihitsy io Saoly. Dia nabosihin'ny olona izy hoe, Io ilay ambina nataon'i Jehovah hoe, 'Atolotro eo an-tananao ny fahavalonao, hanaovanao araka izay sitrakao. Kanjo, rehefa nanapaka ny sisina lamban'i Saoly i Davida, dia nanina azy? Namely azy ny eritreriny. Tandremo ry Davida. Tandremonao ka hikasika an'io nosy olona nanosorako io na dia fantatrao aza ny efa voalaza momba azy. Efa fantatr'i Davida ny voalaza momba azy. Efa fantatr'i Davida fa izy mandimby io mpanjaka io. Efa fantany izany. Inona ilay momba an'i Saoly? Nanao diso tamin'ny zanak'Israely, nanao diso tamin'Andriamanitra Saoly. Efa nilazan'i Jehovah hoe tsy hanjaka ny vahoakako ianao. Fantatr'i Davida izany. Saingy tsy nahafoana ny maha-voahosotr'i Jehovah azy tao am-pon'i Davida izany fahafantarana ny faharatsian'i Saoly nandika ny tenin'i Jehovah izany. Tandremo ka tandremo ry Davida, hoy ny eritreriny an, mikasika an'io voahosotro io, hoy ny Tompo, tao amin'ny eritreriny. Andeha ho any amin'ny Samoela faharoa, toko fahefatra amby 20, andininy fahafolo. Tsy misy valaka amin'izany ny tantara nitranga tao. Samoela faharoa, toko fahefatra amby 20, andininy fahefatra amby 20. Andininy fahafolo azafady. Deux Sam 24, dix. Vakina ny andininy fahasivy sy ny fahafolo. Dia natolotr'i Joaba ny mpanjaka ny isan'ny vahoaka voalamina, ka nisy 800 lehilahy mahery matanjabatra tamin'ny Israely, ary 500 ny lehilahy tamin'ny Joda. Ary ny eritreritr'i Davida namely azy rehefa voisan'ny Joda. Ka dia hoy Davida tamin'i Jehovah, Efa nanota indrindra aho tamin'izao nataoko izao. Koa ankehitriny mifona aminao aho, Jehovah ô. Esory ny heloky ny mpanomponao, fa efa nanao fahadalana lehibe aho. Raha vao tena mandalo an'izany texte izany an, io tsy tsy anaovantsika na iza mandrisika na iza manosika, isao ny vahoaka e! Ataovy ny recensement nareo dia firy nareo izao e! Avelao Andriamanitra fantatra ny olona. Isika tsy manisy dimy nareo nanaovana recensement farany. Firy firy ny isanareo izao? Sao hiankina amin'ny isan'ny olona? Sao hiankina amin'ny herin'ny olona ianao? Sao hiankina amin'ny herin'ny miaramila ry Davida? Tsy azo saina io, hoy Jehovah. Dia tsy nanisy izy. Vao saika hankatò izany fanisana izany Davida mpanjaka satria mila ny fitombokaseny izany. Natolotry Joaba azy izay lehiben'ny miaramilany ny isan'ny vahoaka. Firy valo hetsy ny lehilahy mampitana-javatra ary 500 ny lehilahy mpaminjono vola. Voalaza tamin'i Davida izay dia namely azy ny eritreriny. Ity Davida izany tena lehilahin'ny fieritreretana, un homme de conscience. Zay no tandrahako mihitsy le texte io antsika. Mba olona mihaino ny feon'ny fieritreretantsika isika. Tsy tahaka an'i Saoly, eto amin'ny andininy fahafolo, hoy Davida tamin'i Saoly, Nahoana ianao ry tarika no mihaino vavan'olona milaza hoe, Hamely ratsy anao Davida? Vavan'olona no henoinao. Ary kristianina no tena manampy amin'izany. Ny mpilaza moa betsaka rahateo. Fa dia eo koa maninona? Mihaino vavan'olona. Tsa hono. Ha? Zany? Marina? Ehe! Hoy ilay mpilaza, nefa izay tokoa. Nefa iny dia efa anao anaovana atao Farany teny reny ny mpino malagasy. Miteny rafony manandeha dia maniditsidina eran-tanàna eny dia miteny henon'ny olona rehetra eny. Vokatr'izay, olona tsy mba mihaino ny fieritreretany fa ny lazan'ny olona azy no atao. Inty ny sisin'ny lambanao ry mpanjaka. Baiko, mikaiky eo. Kiaka, ray izany, toa ny rainy an! Sao. Nefa tsy nanisy ratsy anao aho. Izany lazain'ny olona taminao izany an, narahinao dia izao ianao ndeha hitady ahy ho hovonoinao. Saoly izany an, voataona amin'ilay tenin'ny olona tany dia Davida nikasa ny hamono anao. Dia nitory Saoly niainga ndeha hamono an'i Davida. Nefa dia tsy nanana izany sahy izany akory fa tsy tao teo azo novonoina tao mihitsy Saoly. Hitany tsy tsy nahafantatra akory Saoly hoe ao anaty zohy ao Davida fa raha tonga dia noraisiny ny sabatra dia vita tao io. Fa tsy nataon'i Davida izany. Nihaino ny feon'ny fieritreretany izy. I Apostoly Paoly mpampianatra be an'io ny taratasy ho an'ny Hebreo no tena nilaza izany tamintsika teo hoe fa ny eritreritry ny olona no vavolombelona tsy azo fitahina ary tsy mba mandainga. Raha manoratra ianao dia izany soratana, Ny eritreritry ny olona no vavolombelona tsy azo fitahina ary tsy mba mandainga. Tsy misy eritreritra mahay mandainga izany fa ny marina foana no lazaina. Raha tsy hoe efa voapetaky ny vy mahamay ny fieritreretany. Tenin'ny Apostoly izany an! Inona no jereo voapetaky ny vy mahamay ny fieritreretany? Tsy mahay mihaino tsy mahay miteny aminy intsony ny eritreriny. Tsy marina intsony izay ao anelanelan'eritreriny ao fa efa nodisoiny izay henony, nodisoiny izay hitany, nodisoiny izay narahiny tany voapetaka io tsy mahamay ny fieritreretany. Ka tsarintsika ny ankatsika ny Tompo mba ho marina amintsika izay voalazan'ny Tompo tamintsika teo. Ivereno ny sitrapon'Andriamanitra, Hebreo toko fahafolo. Tadidinareo le Hebreo toko fahafolo vakiko taminareo teo? Tadidy akory izay. Taiza ianao no nandeha nivavaka, nilaza ny sitrapon'Andriamanitra taminao ny fi ny mpitandrina dia lazainy taminao ny toko sy andininy taiza. Milaza izany ve Pasitera tahianareo? Fa aty an-kady fotsiny hoe ilazana ao amin'ny Hebreo toko fahafolo manomboka andininy fahasivifolo dia mamaky ianao. Koa amin'izany ry rahalahy, satria manana fahatokiana hiditra ao amin'ny fitoerana masina isika noho ny ran'i Jesoa, amin'izay lalana natokana ho antsika, dia lalana vaovao sady velona namaky teo amin'ny efitra manda dia ny nofony, sady manana mpisorona lehibe mitandrina ny tranon'Andriamanitra, dia aoka isika hanatona amin'ny fo marina sy amin'ny fahatokiana be avy amin'ny finoana, manana fo voadio ho afaka amin'ny fieritreretana ratsy sy ny tena voasasa tamin'ny rano madio. Ilay tena voasasa tamin'ny rano madio ihany voasasan'ny rano ny tenin'ny Tompo. Hitanao tonga dia mifona ny rehefa fa madio tena nareo no niteniko sady lazaiko taminareo. Tsofin'ny tenin'Andriamanitra ny tenantsika dia afaka manompo an'Andriamanitra tahaka izao isika. Fa voadio ho afaka amin'ny fieritreretana ratsy rehetra. Inona no manadio azy? Ny ran'i Jesoa. Hiverenana ny Hebreo toko fahasivy andininy fahefatra ambin'ny folo 15 nolazaintsika tamin'ny heriny io, tsy maninona fa hiverenana izany, 14 15. 14 angamba etsika. 13, 14 azafady. Fa ny ran'ny rain'ny osilahy sy ny ran'ombilahy ary ny lavenom-batotr'ombivavy afafy amin'ny voaloto no manamasina hatrany fanadiovana ny nofo, mainka fa ny ran'i Kristy izay nanatitra ny tenany tsy manan-tsiny ho an'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny Fanahy mandrakizay no hahadio ny fieritreretanareo ho afaka amin'ny asa maty mba hanomponareo Andriamanitra velona. Tena zava-dehibe amin'Andriamanitra havako zany fieritreretanao zany. Ka aza manaiky rotorotoin'ny olona ny eritreritrao amin'izay filazalazany eny. Ary rehefa vakiana no volana ao amin'ny soratra masina, tsy asaiko vakianareo intsony fa avy eo sahirana mihitsy ramose mamadika baiboly sady manoratra dia sahirana be fa lazaiko anareo fotsiny an, voasoratra ao amin'ny ohabolana ny hoe fa ny fitiavan'ny olona bitsibitsika sy ny filazalazany ratsy ny namany no mampiady ny tena mpisakaiza. Ny fitiavan'ny olona bitsibitsika. Ahoana izany bitsibitsika? Atao hoe bitsibitsika. Zany henoko zany ka. Bitsibitsika lava nify izany ataonareo izany. Ahoana hoe bitsibitsika? Mankeo amin'ny sofiny. Tsy harena, fitiavan'ny olona bitsibitsika. Ny filazalaza ratsy ny namana no mampiady ny tena mpisakaiza. Ka tandremo io kilazalazanao io. Ary arovy ny fieritreretanao mba hahafanao mandre ny bitsiky ny fanan'Andriamanitra mandrakariva. Ilay malaza be ao amin'ny Isaia toko faha-30 andininy faha-24 hoe, Fa na hihiro amin'ny ankavanana ianao, na hihiro amin'ny ankavia ianao, ny sofinao dia handre ao ivohonao hoe, Ity ny lalana ka andehano, fa tsy hizory. Teny Rasalama izany hizory izany, fa ny tenin'ny Soratra Masina, andehano. Ny feon'ny fieritreretanao izany mila tehirizinao ho madio satria ny diovon'ny ran'ny Tompo io dia tsy mandraindray izay filazalaza nomenao fa mihaino ny feon'ny fanan'Andriamanitra mibitsibitsika ao amin'ny eritreritrao ao. Dia misy tononkira any ilay hoe mba hibitsio ny fanahinao izahay ry Tomponay ô. Any ny tononkirantsika efa heverina any. Tena nandaniana fotoana mihitsy nianarana an'io fihetsik'i Davida, hevitr'i Davida hoe homme de conscience. Raha mahatahiry izany ny kristiana, raha maharo an'io fieritreretana io ny kristiana, mahay mifankatia isika. Fa mahatonga antsika tsy mahay mifankatia. Ny bitsibitsiky ny hafa no raisinao, fa tsy ny bitsiky ny fanan'Andriamanitra ao amin'ny fieritreretanao. Davida nasiany eritreriny, dia tsy namely an'i Saoly. Hatreo, l'homme de conscience, l'homme de Dieu, Davida izay. Fa angamba jerena ity Saoly. Sao dia variana amin'i Davida loatra nefa mila ianarana koa ny an'i Saoly. Andininy fahafito ambin'ny folo, faha Samoela voalohany toko fahafito amby faha-24, Voatarika ny tenin'i Davida. Dia hoy i Saoly, Fony nanova izany Davida zanako. Marina noho izaho ianao, fa ianao dia nanisy soa ahy, fa izaho kosa nanao ratsy anao. Ary ianao dia naneho androany ny nanaovanao soa tamiko, fa na dia natolotro Jehovah teo an-tanako aza aho, dia tsy nahafaty ahy ianao. Koa hovalian'i Jehovah soa anie ianao noho ny nataonao tamiko androany. Ary ireo ankehitriny fantatro fa ho mpanjaka ianao, ary ny fanjakan'i Israely ho tafatoetra tsara eo an-tananao. Eto miseho ny hafetsen'i Saoly. Koa mianiana amiko amiko ianao eto anatrehan'i Jehovah, fa tsy hamono ahy, tsy hamono ny taranako. Davida, homme de conscience, homme de Dieu, dia nanaiky izy, andininy faha 22, dia nianiana Davida teo anatrehan'Andriamanitra. Dia marina izany, voatorin-tenintsika voaoviana, karakarain'i Davida tsy misy aok'izany, Mefiboseta taranak'i Saoly, tsy nokasihiny fa nasoaviny, noho izy nianiana tamin'i Saoly tamin'izany fotoana izany. Fa mivadiha kely mankao amin'ny toko fahenina amby 20 eo amin'io Samoela voalohany io ihany. Hianatra momba an'i Saoly isika dia mila vakiana izany. Aza kamo ianao mamaky azy. Hoe henonay fotsiny pasitera fa mba lazao ao a. Andininy faha 21. Samoela voalohany toko faha 26 andininy faha 21. Ary hoy Saoly, Efa nanota aho, miverena ry Davida zanako, fa tsy hanisy ratsy anao intsony aho, fa soa teo imasonao eo imasonao ny aiko androany. Indro efa nanao adala aho ka diso indrindra. Tohizanao vakiana io, inona ity zaka mitranga toko faha 26 ity? Io izy efa avy niala tamin'i Davida, efa nilazany, nilaza tamin'i Davida hoe tena tsara, marina ianao ry Davida, kanjo Mbola nitohizany ihany ny fanenjehana an'i Davida. Dia mbola tratran'i Davida indray izy. Dia io izy nofona indray fanindroany, ohatry ny tantara nataon'ilay mpampianatra teo. Dia mpangalatra inona ilay voalohany? Dia fanindroany? Dia fanintelony? Tsy lazaina intsony inona ny anarany fa efa nangalatra fanintelony izy. Saoly izany an! Io no ataoko hoe l'hypocrisie incarnée. Izy ilay fihatsaram-belatsihy tena hita vatana mihitsy. Raha lazaina Jesoa hoe teny tonga nofo, i Saoly izany an, fihatsaram-belatsihy tonga nofo. Dangereux. Mody miteny malefaka izy hoe, Ry Saoly, ry Davida zanako, tena tsara mihitsy ianao, kanjo ndao mandoto ny olona, nanova azy aho. Ary rehefa nohadihadiana, narahana ny tantaran'ity Saoly ity, hay izy ity efa nesorin'i Jehovah tao aminy ny fanahin'i Jehovah, fa nosoloiny fanahy ratsy ny tao anatiny. Matoa ny olona izany mifofo ny namany tahaka izany, tsy fanahin'i Jehovah ao aminy ao, fa efa nosoloin'i Jehovah fanahy ratsy. Mahamahina ianao, io tsy mety afaka lolompo io. Vakio ry Galatiana toko fahadimy andininy faha 22 ka hatramin'ny 23 fa ireto ny vokatry ny fanahy. Tsy misy voatanisa ao mihitsy hoe ny vokatry ny fanahy dia fitiavana, lolompo. Tsisy an'izany avy amin'ny fanahin'Andriamanitra. Fa ny fanahin'ilay ratsy no mameno anao matoa ianao io bebe lolompo amin'olona io. Dia ianao mamandripandrika azy amin'izay alehany rehetra io. Ianao miteny ratsy azy amin'izay alehanao rehetra io. Lolompo ratsy ohatran'izany. Tsy ataon'ny fanahin'Andriamanitra izany. Enga ho Davida daholo ny zanak'Andriamanitra rehetra. Eto. Misy indray tonga dia ah eh Davida anie ka nanao zao koa e! Fa eto homme de conscience, homme de Dieu, rehefa izay nataon'i Jehovah hoe tsy mikasika ny voahosotra ianao dia tsy mikasika an'i Saoly izy. Fa tsy maninona, mampiomehy anao Davida dia ndao tohizana ny tantara. Davida nangalatra ny vadin'i Oria. Nataony izay namonoana an'i Oria tany am-piantany tafika tany, maty Oria dia lasa efa maty vady iza? Batseba dia nakariny ho vadiny. Fantany tsara ny lalàna dia nataony izay hahafaty an'ity Oria ity. Ary tsy fanahy izany. Hoy ny fijerintsika. Fa noho ny fanahin'Andriamanitra tao amin'i Davida, dia mamaky ny Salamo faha 51 ianao, niaiky ny heriny Davida, nialany ny vadiny rehetra, tetsy Batseba nakany ny vady tao amin'ny fanjakana. Izay nahatonga an'i Solomona ho tonga ho lahimatoan'i Davida, satria nialany daholo ilay vady tsy rano rehetra, fa i Batseba irery no nijanona no sisa. Sao dia tsy fantatrao izany tantaran'i Davida izany? Dia mijery ianao kely hoe, ah madio ihany ohatran'i Davida ve izany? Mihaino fahotana aho. Fa tsy mikikitra ny fahotany dia efa voky mafy sao mba tsy noho ny nataony dia ialana. Sanatria tsy nanao izany Davida fa nakary ho vady izy. Tamin'izany aho ilay nampianatra ny mpanambady dia hoe mba hevero kely anie tamin'izany andro izany e. Navakavaky an'i Batseba Davida. Davida le grand roi de Israël nampakatra an'i Batseba ho vadiny. Batseba efa vadin'olona. Dia ianao ve mba mieritreritra? Takatrao ve? Afaka nisarom-boaly sa sahy nisarom-boaly sa tsy nisarom-boaly Batseba tamin'izany andro izany? Hein? Tsy namonjy, tsy mbola nanatrika mariazy tato am-piangonana aho teo aloha, tsy mahay an'izany. Ity tontolo lazaiko tato izany hoe tena nisarom-boaly Batseba. Satria nampianarina anareo izany hoe misarom-boaly izany dia hoe virjiny dia misarom-boaly. Raha izaho mampianina ny fiainana FJKM, Raha manamasina mariazy hariva ato am-piangonana, anaty rano ireny no saroboary. Fa tsy izany no dikan'ny voaly amin'ny kristianina. Tohizako ihany, satria efa mianatra nareo, azonareo ilay tantara. Raha nampakatra an'i Maria ho vadiny ary Josefa. Maria va? Saroany Maria sa tsy saroany? Nefa samy teny amizay fa zao hoe saroany Maria. Satria fa lazaiko ve fa ampakatra ny renin'ny Tompo ve? Tsy saroady ve izy? Ny saroady izy. Dia nanao mariazy izay telo tao mbola efa enina ny zanany izy roa. Fa nohamasinina ny raràna nanontany ahy izy hoe, Za ve dada mahazo manao saroady? Eny anaka. Gaga be ny fianakaviana nahita azy eo an, zaza enina efa eo an, ny saroady. Enina ary ireto ny pasitera ity. Atolotro amin'ny lovia volamena ho anareo ny hevitry ny voady amin'izao. Ny hevitry ny voady amintsika kristianina. Tsy izany maha virjiny izany fa ilay voaly dia ilay vehivavy amin'io andro io manoka-tena ho an'ny vadiny, manomboka masin'andro io manoka-tena ho vadinao aho, hoy ravehivavy. Na amin'ny taona inona io na amin'ny taona fahafiry io nitondrana azy teo anatrehan'Andriamanitra. Dia ralehilahy kosa, amin'izy manaisotra ny voalin'ny vadiny iny miteny aminy hoe, Manomboka maso-mandranio, raisiko ho vadiko ianao. Izay no dikany iny, satria avy nanao fanekena izy teo, rehefa nisy Andriamanitra sy ny Fiangonana, manaiky anao ho vadiko aho na tsy virjiny aza ianao aho dia. Satria manokan-tena ho azy ramatoa dia noraisiny. Manomboka masin'andro amin'io manao mariage ny zafikelinao ianao ma bebe a na dia tsy virjiny aza io ary virjiny voady fa tsy zany ny hevitry io herinandro efa natosika ve tsy maintsy nampianatra momba an'i Davida aho dia nohazavaiko taminao ny momba an'i Davida. Mba tsy hanao koa no nanameloka an'izany mpanolorahin'Andriamanitra izany, tamin'izay efa nekeny teo anatrehan'Andriamanitra, Manoratra ho amiko Jehovah ô, mamelà ny heloko. Salamo 51. Diovy aho ho afa-pahotana, sasao madio aho mba ho afa-keloka. Neken'i Davida ny fahotany. Izany lehilahin'Andriamanitra, homme de Dieu, homme de conscience, rehefa nanoto dia neky. Fa tsy mikivikivo ohatry ny ataonao io. Efa henjana ihany kay ny vaky ny nanao ianao sa tsy nanao? Tsy nanao aho. Ny manao tsy kivy. Dia hitanao tamin'izany tantaran'i Saoly sy Davida izany, aza mba ho Saoly ihany ianao, fa tsy mahasoa anao izany. Hypocrisie incarnée. Ialano izany fiantsaram-belatsihinao izany ianao. Fa tsy hahavelona anao sady tsy hahavelona izay miara-monina miara-monina aminao izany. Fa izany ny fanarahana an'i Jehovah, mandeha amin'ny fahamarinana. Une belle conscience voadio ny ran'i Jesoa Kristy, izany no ifandraisantsika. Ijoroanao amin'ny fahamarinana araka izany, nanandriman'ny Tompo ny rany tamin'ny rany ny fieritreretanao izany, mba hahafahanao mahafantatra ny marina, mba hahafahanao manaja ilay fananan'Andriamanitra manaja anao. Fa tsy atokatokan'olona mankatsy dia mankatsy, atokatokan'olona mankaroa dia mankaroa dia lasa public ianao, mamelà ny telefona tamin'ny fiofanana, ne soyez pas public, roroa tena, eto ianao ie, manaiky ianao ie, ary ianao ratsy ananona azy tsia ny dikany, public izany. Ho an'ny fanan'Andriamanitra soratana ao am-panahinao ao anie izany mba hanananao fieritreretana voadio Tompo ary ahaizanao mankatò izany fieritreretana izany fa tsy sanatria ianao no hamono eritreritra rehefa tena mafy ny raharaha dia ho foanao ny rongony ho goanao ny toaka ataonao daholo izao famono eritreritra rehetra izao hoe hangina hono eritreritra azafady a. Vakio ny Salamo 139 dia ho hitanao fa tsy hainao hampangina io eritreritra io. Ambazoazoko aminao izay hoe na ho any am-paniriana ianao dia ho zarako fanao bodobodo fotsy vato ny lohanao mba tsy hiteny anao ny eritreritrao mbola hiteny ihany io. Hoy ny Fanahin'Andriamanitra ampianarina anao ny araka izany hijoroanao amin'ny fahamarinana araka ny tarihin'ny Fanahy Masina ny fieritreretanao. Mankatò an'Andriamanitra tahaka an'i Davida fa ho tonga lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe an'Andriamanitra ianao. Amen.